Ianao mivoaka vidéo kely. Eka, zay malainareo tsy mahita lala. Zay malainareo tsy mahita lala. Eka, voalohany misaotra antsika jiaby. Misaotra Andragnahary tsika. Ampiakarina eo ambonimbony raha toy izay Maria. Somary ataovy agnabo ary. Ataovy ambony ary dia amizay Maria ambony. Akory aty? Zaho fa mahita feon'olo miandrandra 2026 zao. Fa akaiky 2026 ty. Fa manitra fety. Fa karaha fa marere fokony bonaneo zao. Ndao, mare aby tsika. Voalohany miarahaba antsika, misaotra antsika jiaby tonga nanatrika an'izao fihaonana. Fihaonana alohan'ny faran'ny taona izao enga anie hahavita fety sambatra antsika. Tazomy tsara leroa. Hahavita fety sambatra antsika ary koa hatratra ny faran'ny taona. Ary mba enga anie ity Asaramanitra ity hitondra fahasalamana sy fahombiazana antsika rehetra rehetra. Manarakaraka an'izay, izao angambany no fihaonana voalohany taorianan'ireny tolona namaivay teto amin'ny firenena ireny. Izao tsika vo afaka nihaona mivantana fa tany ankalamanjana foana ohatran'ny misy hamehana foana dia lasa tsy nahavita nihaona taminareo ka tena ialako tsiny izay noho ny adidy aman'andraikitra. Raha tokony ho izy izao tsy ho eto fa kosa lasa tsy maintsy nihaona aminareo aloha satria tsy mety ohatran'ny hoe manao tsinontsinona anareo sanatria am-bava fa ny adidy izany nitombo, ny andraikitra rahateo koa nihamaro koa dia lasa tsy maintsy mivezivezy eto sy any an-drenivohitra ny tenako no sady mijery ihany koa ny olana misy amintsika aty no ato anatin'ny faritany misy antsika ary manerana an'i Madagasikara mihitsy. Akôry raha ty? Nanjary raha ty. Tsy adinoko zay, za miresaka aminareo foana hoe mila manana patience tsika. Nanonofinofy tsika hatrizay e, ary mbola tsy tonga amin'ny tanjona fa mbola dingana miampy dingana hatramin'izao. Dia mbola tsy hatoky nareo? Mbola mahavita mandeha lavitra zany tsika raha miray hina, mifampihaino ary miaraka mamindra antsika amin'izay zavatra heverintsika fa mahasoa antsika. Zava-dehibe aloha efa nianjera lavo iny jadona izay nampatahotra anareo reny. Fa tsy eto rô, tsy zay? Mangina jiaby rô zao. Anjarandreo koa mijery antsika zao. Hoe mahay tsika sa tsy mahay? Mahavita mitondra ny tanàna ty tsika sa tsy mahavita? Voalohany fa maro point aresentsika andreo. Taloha teo tsisy resaka raha tsy tsierotrerona, didy, baiko, fanagadrana, zany no zavatra niainantsika teto, na teto Mahajanga na manerana an'i Madagasikara. Tsisy izy eo amintsika eto. Milamina izy eto. Reo koa no mitady hanakorontana koa. Fa nefa tsy avelantsika manakorontana. Fehezintsika tsara zay satria tanànantsika ty mitady filaminana. Tandremo a! Ny tsika taloha nitsikera, mpitsikera amin'izay zavatra tsy mety teto. Ary vitantsika antsakany sy andavany zao. Anjarantsika koa mitondra marina fa mbola misy a rantsana amin'ny tanànantsika eto na manerana an'i Madagasikara. Fa mila fahaizana mifehy zay, fahaizana miaraka zay ahafahantsika mijery tombotsoa ny tanànantsika. Zay nahatonga ahy niteny tamin'ny fahatongavan'ny ministre teo hoe na dia tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra sasany eto aho, tsy hanao ankivy na sorona ny tombotsoa ny vahoakan'i Mahajanga. Zany tsy misy fa ny tombotsoanareo vahoaka alohan'ny zavatra rehetra. Fanapahan-kevitra rehetra dia miorina amin'ny tombotsoan'ny maro an'isa. Zany ny filamatra antsika. Zany hoe atsika zany afaka miaina ao anatin'ny fahasamihafana. Afaka miaina atsika ao anatin'ny tsy fitovian-kevitra. Zany no tadiavina zany raha ohatra ka mila fampandrosoana tsika. Tsika tsy manao ohatran'ny taloha hoe rehefa tsy mitovy hevitra bloquer-na daholo ny zavatra rehetra rehetra izay tokony ho vitan'ny olon-kafa manao azy. Fa kosa mila manaraka ny lalàna velona. Tsika raha nanohitra taloha rehefa misy zavatra atao tsy maintsy mangataka amin'ny fanjakana zay. Tsika zany mila saro-piaro amin'izay. Mila mandamina antsika an'ity tanànantsika ity, manampy ireo izay tokony manao an'izay. Ohatra, anisan'ny nampitabataba antsika teto hoe tanànantsika mikorontana. Ny plan d'urbanisme efa tsy respecté intsony eto ity province, ity capitale-ntsika ity lasa ohatran'ny ambanivohitra amin'izao satria samy manao saim-pantany ny rehetrarehetra. Ary ny fanjakana izay nodimbiasintsika dia fanjakana tsy tia manara-dalàna ary mivoy ny tsy ara-dalàna. Jereonareo io toerana anankiray izay tokony midadasika ho nanaovantsika tsena teo. Tsena problemtsika, ny arabe be mpivarotra, ny trottoir misy mpivarotra. Tsisy ezaka zany fanalana an'io. Misy toerana tsika tokony apetraka amin'ny toerana malalaka reo dia tsy azo ivarotana intsony ny trottoir. Tokony zay no atao fa tsy hoe esorina eo le olo mivarotra ny trottoir nefa na toerana Ametrahanao azy tsy misy. Dia io toerana malalaka io a, panneau solaire koa nataondreo. Nefa zany tokony atao ivelan'ny tanànatsika dia sintomina amin'ny cable, cable même pas anie tsy ampy ata 2, 3 kilomètres tonga eto e. Ino problème amin'izany? Dia terena zany io zavatra io eo a, nefa tsy hitondra vokatsoa amintsika. Ny ampahany ihany no voavaha ny olana fa ny ankabetsahany mbola tsy voavaha. Io tsy maintsy ifampiresahana amin'ny tompon'andraikitra afindra teo. Reo tia miresaka hoe ah mila mampiasa saina fa tsy hozatra. Aa mety possible koa le hozatra miaraka amin'ny saina e. Fa ndreo koa reo mampiasa saina nefa tsisy hozatra. Ka tsy zany nampilefa andreo. Satria saina anagnandreo fa tsisy hozatra reo. Ah, tsy etsetsa tsy aritra igny satria tsika ah, reo ma miteny hoe reo tsy resy, reo tsy hoe resy fa reo ah, miala tsika satria efa maro ah, nazondreo. Matoa reo nilefa teto, reo manko niresaka teo hoe fa maninona milefa sasany na misitrika? Dia izay ambarako anareo, zavatra misy amin'izao tsy resaka valifaty e. Ny mampahantra antsika zao, halatra nataondreo. Famotehandreo an'ity firenena ty. Dia izao ny hafarantsika lasa mahantra, asa tsy misy, antsika mitebiteby lava, vao niala reo afaka tebiteby. Fa ny sisa tavela zany fanarenana zay iarahantsika miaraka zay. Ka ho an'olona zay miteny fa hoe io filoham-pirenenantsika io ino moa nambaranao dictateur, hoe mampijaly ny Malagasy, manenjika ny mpandraharaha Malagasy. Raha olona nandraharaha reo a, hafa zay. Betsaka anie olona tsy nilefa teto e. Reny no tena vrai mpandraharaha. Fa le nilefa karaha ataon'i Andry Rajoely, mpangalatra regny. Nilefa karaha ataon'i Mamy Ravatomanga, mpangalatra regny. Ino tsy ipetrarany eto? Io zao à Maurice ao izy tratra ao. Zay zany a mbola fahotana antsika eto zany. Ny tokony tsy nahazo nivoaka reo. Ohatran'le taloha regny tsy tafavoaka. Ino ma atahorandreo gadra? Zay zao nefa ny gadraindreo e! Fa za tsy nilefa. Fa magnino reo milefa? Maro raha tsy vitandreo. Ka ny zavatra misy amizao zany fitsarana an'ireny zavatra tsy nety regny nataondreo. Raha vola nangalariny Ravatomanga fotsiny e! Fa mahavita magnavotra an'i Madagasikara aty. Mba hainareo zany? Olo tsy nandova. Société ndreo société anarana fotsiny. Fa halatra volam-panjakana no tena betsaka anatiny ao. Zany no niainantsika nandritra ny fotoana regny ka zay afary koa amaliako an'le teniny miteny hoe valifaty politique. Tsisy valifaty politique eto. Regny mpanao politika migadra noho ny halatra nataony. Ohatran'izay koa Andry Rajoelina koa. Raha misy ny mandat d'arrêt, betsaky ny mbola malahelo. Jaly namelo antsika nandritra ny 16 taona. Mbola misy olo mahavita malahelo anreo? Izy nefa taranaka amam-parany tsy hijaly mandrakizay. Fa ny anao mbola point d'interrogation maro. Zay no tokony hahatonga saina antsika. Ny sentiment antsika tokony mipetraka amin'olona iharan'ny tsy rariny. Fa tsy olona nahavita ny tsy rariny no mampalahelo anao raha ohatra ka enjehin'ny lalàna rahampitso. Tsy mety izany. Raha antsika hifampiteza amin'izany, eo tsika. Rehefa avy eo koa zany zay mitondra amizao andeha hanambaka koa bakeo milefa koa de malahelo tsika nefa rehefa jerenareo a ny zavatra rehetra rehetra makasika ny fitsarana raha tsy hilaza fotsiny tsika hoe ny makasika ny cour des comptes na ny fitsarana makasika ny fandaniam-bola rehetra rehetra de feno halatra ao zay no nafenindreo ivelan'i Madagasikara. Nareo omeko ohatra vitsivitsy. Nitondra président Tsiranana. Misy vilany andafy any. Nilefa izy. Maty ta Madagascar teto, levona ta Madagascar teto. Didier Ratsiraka. Paix à son âme aby reo. Aiza nisy vilany andafy any? Na tragno ta Madagascar, Madagascar nipotehindreo, maty teto koa, tsy nilefa. Zafy Albert, tsy nilefa. Nareo tsy nare hoe nisy vola aman-tapitrisany maro no naodikodiny dia nilefa izy. Fa nagnino sasany reo nilefa iaby? Mpangalatra iaby reo. Izy zao Andry Rajoelina nilefa farany teo. Ino nampilefa azy? Tsy nipetraka teo izy. Izy anie afaka mametra-pialana dia mipetraka eto. Fa maro raha nangalariny am firenena ty. Ary fa niresaka an'izany foana zahay a, mbola tsy niongana izy. Fa tsy nino tsika. Androany tsika samy mino. Videvandreo banque centrale. Tsisy vola ao. Ho an'izay mbola miteny hoe avereno Rajoelina, avereno Rajoelina. Za tena gaga mieritreritra hoe mbola misy solombavambahoaka mahasahy milaza an'izany hoe avereno Rajoelina. Zany mba toe-tsain'olo normaly? Hoe miala anao ve dia fotsianao ny banque centrale ny vola retraretra dia anao milefa. Ray zay. Faharoa, ho an'ireo mangataka fiverenana ireo, ny ravainy anie ny antenimierampirenena. Nitomany ireo tao hoe tsy manjary rangahy. Sasany fa nihina fanafody. Eh, satria trosan'olo mbo maro tsy voaefa. Nefa rava assemblée nationale. Androany ireo mangataka avereno Rajoelina. Ka zay teneniko aminareo hoe député-nareo tsy heno feo tsika manohana an'ity fitondrana ty. Manohana an'ity fanovana ze ho avy ty. Dia saro-piaro tsika amin'io. Sarotiny tsika amin'io. Aleo tsika mba manandrana fiovana koa jerentsika mety sa tsy mety. Toy izay mbola hitazona zavatra efa tsy nety nandritra ny fotoana maro izay nahatonga antsika tonga amin'izao toerana izao. Iarahantsika io tsy maintsy misy ihany ny mpitsikera, avelao ireo tsikera. Izay very seza no mitsikera. Izay tsy mahazaka an'izay very fahefana izay no mitomany. Fa izay nandritra ny fotoana maro anie tsy nitomany teto fa niady ho an'ny fanovana ka tonga eto fanovana tsy possible antsika miady. Miaro tsika zao ary mandresy lahatra ny fiaraha-monina amin'ny firosoantsika amin'izay fanovana zay. Ho an'ireo rehetra rehetra izay hitantsika niara-petsapetsa amin'ireo amin'ny zavatra tsy manjary, aza gaga ireo raha ohatra ka misy fitsarana mahakasika an'izay atsy ho atsy manerana an'i Madagasikara na amintsika eto koa mbola misy koa. Tsy afaka miala reo. Betsaka fa za tsy hitanisa an'io a. Mbola ho hainareo inona daholo a no zavatra nisy a tamintsika teto. Reo trafic-na drogue, trafic-na volamena, reo sambo very tsy hita, tsisy tsy hita zany io, hita foana io amin'ity. Zay fanamby ameko anareo, tsisy zavatra adino eto. Mbola ho anontaniantsika ministre ny transport. Rehefa tsy ampy izay mbola apetrakitsika ny enquete parlementaire mahakasika ny fahaverezan'ireo zavatra resahintsika ireo rosambo izay mampimenimeny ny fianakaviana tonga eto. Efa tsy mandray tambin-karama izy ireo. Voahorohoro izy ireo. Tsy misy enquete mandeha eto. Nefa fanjakana mahafantatra fa mitondra volamena sy Jamala zay sambo zay fa tsy maintsy mandeha ankety io. Zay fanamby ambarako anareo tanànantsika ty diovitsika tsy tam firy moa le daty namakimakianao magasin n'olo regny? 26. 25 septembre? 26. Sa 26? 26. 26 septembre regny. Tsy maintsy mbola hisy ankety makasika an'iny. Ampanantenaiko andeha ny tompoko havana. Izay nanana boutique vaky, apetraharonareo ny plainte-nareo ary tsy maintsy tonga ny ankety mahakasika an'ireny hoe iza ireo olona izay naniraka an'ireny mpamaky trano ireny. Iza no namatsy vola an'ireny? Iza ny chef d'équipe nitarika an'ireny famakiana trano ireny? Satria notadiavinareo nafindranareo amintsika aty izy iny fa Zanahary tsy tia ratsy ireo olona vitsivitsy eo amin'ny 15, anisan'izany ry ekipantsika ato. Vitsivitsy a, mbola teo amin'ny jardin Kayla. Tsisy zavatra nataon'ireo na mbola tsy nanao cas ray ireo a, famakiana trano fa nifanesisesy tato. Ary betsaka ny olontsika izay notazomin'ireo tao amin'ny gendarmerie tamin'ireny fotoana ireny. Nandritra ny tsy haiko presque 10 jours mahery aho natory teo amin'ny violon tao. Nisy solontenantsika tato. Ny nandeha nanaovandreo perquisition lainga izay nanaovandreo zavatra tsy fanao fa rehefa Nirodana le fanjakana, nipetraka ho azy ireo amin'ny zavatra nataonao nangina, tsy adinoko reny fa zaho tsy mamaly faty fa fanjakana manao asany zay, tsika tsy manenjika hoe mankahala olona, tsika tsy mankahala olona fa fanjakana ampanaovintsika asany, zay zany no fifanarahana manomboka eto fa zay mpasam-panjakana tsy hanao an'izay. Malalaky ministera reo satria andron'ny fanovana zao mangataka affectation fa reo tsy maintsy miasa manompo firenena manompo tanindrazana fa tsy azo ekena regny. Vao afakomaly ty nisy an'regny faty nikararana teto regny. Hatreto zao tsy nahazo tatitra officiel makasika azy. C'est sûr, sûr, sûr et certain. Regny zany a olon'ny vonoy regny. Matoa tsisy vedety hita, tsisy olo mpitondra sambo hita, nefa fatin'olo mikararana eo a, olo mana passeport a, andeha Mayotte. Zany hoe noentina regny zany a de natsipy anaty rano de lasa le vedety bakeo. Zany anisan'ny zavatra izoran'ny fanadihadiana raha ny fomba fijery ny zavatra teo a, fa io a tsy maintsy miboaka koa io. Tsy maintsy niala teto. Tsy zavatra baka Nosy Be tody aty faty, tsy possible zany. Ao Ambanja, Analalava, Ampasibe, Baie de Narindra, Mahajamba, de faty bakany ve ndeha ho avy amintsika aty Majunga aty? Fa eto tsisy olo mifamitapitaka, tsisy faty baka an-danitra agny latsaka amin'ny tany eto. Fa teto, ary haintsika tay ny alany io. Iza jiaby le olo mpandefa olo mandeha clandestin mandeha Mayotte, mandeha Comores, haintsika eo amintsika eto fa rehefa mpitandro filaminana tsy hiasa, ny APMF tsy miasa, malalaka ny vavahady fa io tsy maintsy misy enquête. Tsy maintsy misy enquête. Izay ambarako anareo zany, tatitra ambarako anareo eto, tanànantsika ty varavaran'ny raha tsy manjary aby io, ary mamoaka raha tsy manjary aby io, tsika ato matory. Fahefana tsy tamintsika, antsika miteny tsisy olo mihaino fa ndraiky inty zay tsy miteny, zay tsy mihaino, haintsika mametraka azy am place tokony ametrahantsika azy. Zany tsy menace fa ampy zay, ny olona rehetra rehetra zany matahotra eto, ha karakory ny hafarana ity. Ah zay mataotra zanaka anay mbô kely non tsika zany hiteza olo ao anatin'ny zavatra tsy manjary sa andrara olona ao anatin'ny fanaovana zavatra tsy manjary hiditra amin'ny zavatra manjary mila ahitsy ny mpanao tsy mety eto tsy misy tsy maty manota zany ny fiarahana amin'ny fanjakana tsy alokalofana anaovana zavatra tsy manjary ambadika ao ny fanaovana asa soa Tsy fialokalofa anaovana zavatra tsy manjary ambadika ao fa rehefa tsara ny ataonao tohizo fa fantatra foana io. Fa zay moa zany atsipiko zay teny zay ho hainareo zany androany tsika mihaona zaho betsaka ny taraina zay ho raisiko aminareo androany fa ny zavatra lazaiko aminareo rehefa mahita zavatra tsy mety eny anivon'ny fiaraha-monina eny ianareo no masoko sofiko omeonareo ny tompon'andraikitra antsika reto. Za efa niteny hanome numéro anareo manokana handraisako ny taraina rehetra rehetra. Io atafa moa mandry reo tsy misokatra tsy problème fa rehefa feonareo tonga amiko aty mifoha foana ny mandry. Zay no fomba ifampitorantsika eto manomboka izao. Mila miova tsika ary ny olona rehetra rehetra tsy maintsy raisina. Hanana birao tsika amin'ny maison des elus zay nisy ny fanavaozana nataonao rehefa avy eo nesorinao fa lasa nisy fandraisan'ny association tafita lasa amin'ny anaran'ny vadin'i Andry Nirina Rajoelina no mipetraka amin'io plaque io zavatra tsy nataonao. Manakory moa anao miaboka raha tsy nataonao? Ny lokolokoanao orange ndraiky ino anefa trano efa fanomezana fa ela io trano ho an'olom-boafidy sy ho an'ny vahoaka. Nampodintsika io ho ifandraisana ny vahoakan'i Mahajanga rehetrarehetra. Mahalalaka ny vahoaka rehetrarehetra hisy assistant sy conseiller maro handray an'ireo olo ireo ao. Tsy misy olona tsy ho voaray izany. Voaray. Rehefa tsy eo ao dia anjaran'ireo conseiller sy assistant zany mandray ny hetahetanareo. Tsy maintsy tonga any amiko. Ary tsy misy problème ao. Tsy hisy vahaolana zany. Fa zay kosa zao defa miteny aho tsy miaro ny olo tsy manao raha tsy manjary e. Sao de mieritreritra manao raha tsy manjary bakeo mila hanao intervention, regleo raha tsy mety nataonao. Fa raha ohatra ka anao niharan'ny tsy rariny fa mivoaka ny rariny matokisa anareo. Zay zany no zavatra iainantsika manomboka izao, zay koa ny sori-dalana izorantsika manomboka izao. Zany hoe tsy misy zany vahoaka atao anjorobala na anjorombala na atao ankilabao na atao tsindry azo lena fa tsy maintsy ampitoviana amin'ny rehetra. Mitovy tsika manomboka izao ary ny ohatra dia avy amin'ny mpitondra. Raha ohatra ka zaho mitempiteritery, non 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 tsika tsy manao an'izay ary nareo mbola tsy naheno an'izay ary tsika koa mbola tsy nanao an'izany hoe tsy maintsy magnome vola an'izao anao raha tsy zay tsy ataonay, zay tsisy an'izany ato. Fa ze manao an'izay amin'ireo élément-tsika reo mba ronaronakay. Ze mangalangala vola. Mandeha mamporiporitra olo ara-bola amin'ireo assistant-ko na conseiller-ko ireo ambarao-nareo Tsy azo atao zany. Za tsy manakana cadeau amenao. Raha misy zavatra amenao za tsy manakana an'izay. Fa kosa manery ny olona efa sahirana na tsy sahirana tonga mitondra taraina, problème, anaovana an'izay, zay kosa tsy mety zay. Tsy mifampiteza amin'izany tsika. Izay ilay fiovana sy fanovana hirosoantsika. Satria ny ambony mampianatra an'izay, aty manao an'izay. Ary na tsy nanao an'izay ambony, manao an'izay tsika eto. Fa reo fa manao, arahintsika. Arahaba tsara. Izay izany amin'ny ankapobeny fa amin'ny politique générale izany ambarako anareo, mbola mitohy ny fivorian'ny solombavambahoaka, mbola andeha hiakatra aho fa ny nataoko fihaonana aty ho anareo manokana dia rehefa avy eo aho miakatra mamonjy fivoriana. Dia rehefa avy eo tsika hiresaka raharaham-tokantranontsika amin'izay satria efa haiko nareo fa te hifety nareo. Fa tsika mbo tsy nanao raha amin'izay fa ndraiky ity tsika manao amin'izay. Satria tsika teo anie nangataka gymnase tsy azontsika e. Ary Antananarivo agny andeha anaovantsika demande ndraiky inty ampodintsika amintsika eto. Tsisy fanagnantsika tazomin'ny association tsy hitantsika maso zany. Misy association maro amintsika eto mety mitantana fananantsika. Zany nanaovanao tsika teo mangataka demande tsy hameno eo plusieurs fois mangataka demande amin'io gymnase mbahoaka io tsy mahazo tsika fa ndraiky inty a fenoantsika io ao tsika mifety ao mety sa tsy mety fa tsisy olo miteritery nareo zay fa tsisy olo masaky miteritery nareo zay satria fa miova fanjakana zao tsika tsy mampianatra raha ratsy e. Tadidio fa reo amentsika leçon tsy jerenao reo tsisy olo mpikitikitika anreo fa kosa raha tsy nety natao tsy maintsy ampody raha misy raha nalainao amin'olo agny ampodinreo zay zany no tarigetrantsika. Zay moa ny lava zay ny fohy a, hiresaky raharaha tokantragnontsika amizay tsika, engao amizay politika engatsika eto, tsika hiresaky raha mahavelo amizay.